Rekambifolo Auguste, Monseigneur Jules Pusset. Rekambifolo Auguste, Rekambifolo Sivanzato Sirivo. Na aterahan'i Monseigneur Jules Pusset, evêkan'i diocèsin'i Toamasina tamin'ny taona fito amby dimampolo sivanzato sirivo hatramin'ny roa amby fitopolo sivanzato sirivo. Tamin'ny 7 mars, 1927 sivanjato sy arivo izy no hamasinina ho pretra tany Reine France. Izy no evêka faharoa ny tantana ny diocèsin'i Toamasina nandimby an'i Monseigneur Le Berton izay nodimandry ny taona 7 sivanjato sy arivo. Ny diocèsin'i Toamasina moa dia amin'ny taona 5 sivanjato sy arivo no lasa diocèsy ary nanomboka ny taona 8 sivanjato sy arivo no tafiditra tao anatin'ny arsidiocèsy avaratra. Ny 26 janoary 1957 arivo no nanamasinana ho evêka ny Monseigneur Jules Pusset ka ny Monseigneur Le Berton no nanatanteraka izany. Nandimby ny Monseigneur Jules Pusset teo amin'ny fitantanana ny diocèse moa ny Monseigneur Jérôme Rasafindrazaka tamin'ny taona 2077 arivo. Rekambifolo Auguste 1957 arivo tonga tany farafanganany Jeneraly Galeny no tsidihana nandritra izany ireo sekoly sy tombo miaramila misy tany an-toerana.